Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Izerny Logité miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Falery Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany Logité miaraka amin'ny Extra Propre. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Et famille, c'est un mpivarotra ny vovo-dronoina amin'ny sachet. Topli, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Ny Logité no arahanao amin'izao takariva izao miarabanao ihany koa tonga soa ao anatin'izany ary dia asaina ianao hijery anay hatramin'ny farany ho atolotra avy hatrany ary ireo vaovao misongadina ato anatin'ny Actu. Ny resaka momba ny tontolon'ny fandraharana eto Madagasikara ny filoha Eratsona Rarimampianina ao anatin'ny fitombita andiany faha-17. Voasambotry ny zandary teny amin'ny faritry ny 17 hektara ireo jiolahy miisa 5 miaraka amin'ny fitaovam-piadiana voaroro tompon'antoka tany Ampefy sy Akatonondry. Lafin'ny fahasalamana hoentina amintsika ao anatin'ny Logité ny antsoina hoe fitsaboana amin'ny alalan'ny ergothérapie. Any ivelany no mitsidika ny Azia mandritra ny 12 andro ny filoha Amerikana mivady tanjon'i Donald Trump amin'izany ny anankana vovonana iraisana anoherana ny Korea Avaratra. Finaritra tafaraka amintsika ary tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny Araba ary manasa antsika araka izany anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Ary dia miaro sorojo ravaka no hiaraka amiko an'olotra izay dia tapany voalohany ao anatin'ny Logité izay izao dia hoarantsika ary ny à la une. Ny fantoka betsaka tamin'ny fanadiovana ny tontolon'ny fandrarana eto amintsika ny votoatin-dresaky ny filoham-pirenena Eratsona Rarimampianina atao anatin'ny fitombita andiany faha-17. Ankoatra ny ady atao amin'ny kolikoly ny fametrahana ny fitondrana tsara tantana andrasan'ny vahoaka no tsindrin'ny filoha Eratsona Rarimampianina manokana ihany koa ny tokony tsy isian'ny fanavakavahana an'ireo orinasa manoloana ny fampiarana ny lalàna misy ny sazy mifandraika amin'ny tsy fanarahana izany ansakany sy andavany famtinana entin'ny Rindra Tahiry sy misy Arasafinjatovo. Miarabanareo ny tenako eo ampanarahana indray ny fitombita. Fanadiovana ny sehatry ny fandraharahana teny izay namtinana amin'ny ankapobeny afatra nampitainy filoham-pirenena Eratsona Rarimampianina nandritra ny fitombita faranteo. Fanadiovan'izay efa ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana. Notsindry mafy tamin'izany fa tsy azo ekena intsony ny fanavakavahan'ireo orinasa manoloana ny fampiaran'ireo sazy sy ny fampiarana ny lalàna. Izany no natao dia mba ampitovy tantana ireo mpisehatra rehetra. Tsy maintsy manadio ny sehatry ny fandraharahana isika. Raha tiana azoto ny mpampiasa vola ka tsy maintsy arahana ny lalàna. Mila antoka sy fitoniana ny mpampiasa vola. Mitovy ny herijika hifaninanana eo amin'ny tsena fa tsy misy ny mahazo tombo manokana na vahiny io na teratany. Na hatrany amin'ny fitsarana aza dia tokony hanapirofo fa tsy mitanila izy raha misy ny olana izay entina any momba ny fifanolanana eo amin'ny fandraharahana.
Ny ministerany indostria no nambatra ny filoham-pirenena Erajanarmampianina fa nanana ny finiavana natanteraka izao fanadiovana vaobe ny sehatry ny fandrarana izao. Voateny manokana ao anatin'izany ireo orinasa tsy mandoetra ara-dalàna, ireo ahitana taratra ny kolikoly ary ihany koa ireo orinasa tsy manana fahazon-dalana ara-tontolo iainana. Averiko fa tsy afaka hitakina na inona amin'ny fanjakana isika vahoaka raha tsy manana ny vola hiasana ny fanjakana. Ary anisan'izany ny etra. Misy ny orinasa tsy mandoetra raha ny tarehimarika eo am-pelantanana no jerena. Misy ireo minitsy tsy mandoa tsotro zao na dia mamokatra azy. Mamokatra ara-dalàna satria mihevitra izy ireo fa rehefa tsy omena vola hiasana ny fanjakana dia iongam-potsiny eo. Tsy izany ny asa fandrarana fa fanasoavana ny mpiarabelona. Tokony ho modely ny mpandraraha ka raha misy ny fampiatoana ny orinasa vokatry ny fampiaran'ny fanjakana ny lalàna manan-kery dia adidin'ireo tompona orinasa rehetra no mifampiraharaha amin'ny mpiasa ho aminy, amin'ny fitsonjovana ny lafiny maha-olona fa tsy sanatria anetanana azy ireo anohitra fanjakana na ho amin'ny tsy fanarahan-dalàna. Tsy adin'ny filoha Erajanarmampianina ny indera ireo mpandraraha manao ezaka manokana hiadiana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina pesta. Nomeny mpimaso ihany koa ireo orinasa malagasy sy vahiny tsy mitsahatra ny manome asa ny mponina sy manampy amin'ny fampandrosoana ny firenena, indrindra fa ireo mpampiasa vola eo amin'ny sehatry ny angovo. Izy ireo izay omeny fitondram-panjakana tosika manokana amin'ny alalan'ny fanamahivanana etra laina amin'ireo entana afarana momba ny angovo azo avaozana. Fa mikasika ny fampandehanan-draharaha eto amin'ny firenena kosa dia ny vahiny tamina fahitalavitra any ivelan'ny Praiministra lehibe ny gouvernemanta. Nanazava azy ny Praiministra solon'andrasana Mafaly Olivier fa tsy misy ambadika politika ny fidiran'ny Rivo Rakotovao eo anivon'ny antenimieran-doholona, nambarany ihany koa fa tanjona ho azy ireo ny sy ny fahamarinan'ny toerana ara-politika eto Madagasikara. Irina Andriamalala sy Kasambolamana ary no mamitana ny resaka nataon'ny Praiministra tamina fahitalavitra vahiny iray. Nitondra ny heviny mikasika ny fiovana eo anivon'ny antenimieran-doholona ny Praiministra lehibe ny gouvernemanta. Nabaran'ny Praiministra fa tsy hoe tsy navita ny asany akory ny filohan'ny antenimieran-doholona teo aloha fa fanimbiasa toerana ny politika. Efa fantatra ihany koa fa araka ny lalam-panorenana fa ny filohan'ny antenimieran-doholona no handray fitantanana firenena 70 andro mialohan'ny fifidianana. Antony ny safidianan'ireo olona maro anisan'ny olona akaiky ny filoham-pirenena amperinasa. Anisan'ny naverimberina ihany koa ny hoe tanjona apetraky ny fitondram-panjakana malagasy ny sy ny fitoniana eto amin'ny firenena. Il faut d'abord maintenir la stabilité. Hoanay tanjona voalohany sy ny fahamarinan'ny toerana ara-politika ary Rivo Rakotovao no lehibehan'ny antoka eo amin'ny fitondrana ary hitako hoe ara-dalàna na alany azy eo amin'ny mahafilohan'ny antenimieran-doholona azy. Il a été élu justement à la tête du Sénat. Namafisy ny Praiministra ihany koa fa tsy misy resaka ambadika na fanesorana ny tery ny filohan'ny antenimieran-doholona teo aloha ny fidiran'ny Rivo Rakotovao amin'ny antenimieran-doholona. Marihana fa nandritry ny dian'ny tany Paris no nanasan'ny fahitalavitra Afrika 24 ny Praiministra hitondra ny heviny mikasika ny raharaha politika mafana eto amin'ny firenena. Ary dia izay ny alahuna izao sika dia hiditra ao anatin'ny actu aoriana ireto dokam-barotra fisentona ireto. Dia tafaverina tao anatin'ny logite indray ianao amin'izao fotoana izao avy hatrany dia hidirantsika ireo vaovao sasany izay isan'ny songadina ihany koa tamin'ity androany ity ao anatin'ny actu. Eo amin'ny lafiny tsy fandriampahalemana dia nisy ny vokatra tsara izay azo ny mpitandro ny filaminana. Jula misa 10 ariary no voasambotry ny zandary teny amin'ny faritra ny 17 hektara ny alakamisy teo izy ireo izay efa tompon'antoka tamin'ny fanafiana tany Ampefy sy Akatonondry andro vitsy lasa izay. Saron'ny mpitandro ny filaminana teny amin'ireo Jula ihany koa ny Basilava iray, Poleta ary Bala misa 2 mitatitra izay vaovao izay Pierre Dine Rasafindramanana sy Dota Rajarinjato.
Anisan'ireo jolahy tomponantoka tamin'ny fanafiana mpivarotromby teny Akadonondry sy teny Ampefy ny alahady 7 oktobra lasa teo ireto andian-jolahy miisa 5 ireto. Very tamin'izany ny vola mitetina ray etsy ariary mahery kely, saingy lehilahy 3 kosa no voasambotry ny zandary. Taorin'ny fanadiadiana natao azy 3 lahy ireo no nahafantarana ny toerana misy ireto jolahy miisa 5 ireto. Ny 2 novambra lasa teo araka izany no voasambotra teny amin'ny trano fonenany tetsy 67 hektara izy ireo. Noho ny fiara-miasa teo amin'ny brigady Akadonondry sy Analavory zany no natratrarana an'ireto andian-jolahy reto izay miaraka amin'ny fitaovam-pidiana basy vita gasy 2 dia antsy sy sabatra. Mbola mitoy ny fikarohan'ny zandary ireo namany hafa. Aorian'izay raha ny fanazavana trany vao atolotra ny fampanoavana izy 5 lahy ireto miaraka amin'ireo mpiray tsy kombakomba aminy. Afomavao afatanteraka kosa indray izay andehanantsika any Mahajanga ao anatin'ny sehatry ny fahasalamana. Nandritra ny 10 andro nametrahana contrôle sanitaire ny barrage miditra amin'ny tanànany Mahajanga ao Belobaka ahafahana manara-maso sy mitily ireo rehetra miditra ny tanàna. Nandritra ny famaranana ary no nanambarana tamin'ny fomba ofisialy fa tsy nisy ny olona voan'ny pesta niditra tany an-toerana. Ny barrage sanitaire kosa no nofaranana fa niady sy ny fisorohana mbola mitoy hatrany. 10 andro zao no nametrahana ity contrôle sanitaire teto amin'ny fidirana eto amin'ny barrage Belobaka ity. Natao nanara-maso sy nitiliana ireo olona miditra ny tanànany Mahajanga rehetra. Mpitsabo maromaro izy ireo no nifarimbona ny asa teto. Niaraka tamin'ny fanampiny avy ao anivon'ny ATT, ny BMH, ny BNGRC ary ireo mpitandron'ny filaminana. Tapitra ny feptaona tahaka izao ny vokatra nandritra izany. Nandritra n'izay 10 andro izay dia nisy ny contrôle tena natao ny ho an'ny fiara izay miditra ho an'ny Mahajanga sy ireo mpandeha tao anatiny. Mbola isy moa ny tatitra ofisialy ho avoaka rahariva fa raha ny zavatra hita dia nandritra izay 10 andro izay dia tsy nisy ny olona nitondra peste miditra tato anatin'ny tanànany Mahajanga. Dia izany no midika fa madio tanteraka izany ny tanànany Mahajanga mikasika ny valanaretina peste nandritra izay 10 andro. Ankoatran'ny teto amin'ny barrage misy tsy tapaka ihany koa ny fanentanana natao isorohana ny valanaretina peste eny amin'ireo tobim-piantsonana nasionaly sy regionaly eto Mahajanga. Fa ny fanentanana sy ny fitandremana kosa dia mbola mitoy hatramin'izao. Izay aloha tsy midika fa hoe mijanona niady atao amin'ny peste. Mitoy niady mitoy hatrany ny fanentanana ndraiky tsirairay avy amin'izay ady atao amin'ny peste izay. Fa amin'ny lafiny hafa indray zao ny paikady napetraky ny komity entina hidivana amin'izany peste zany. Eo zao ohatra ny fampandraisana andraikitra fantatsika tsara ny amin'ny mafy zany niady eny anivon'ny fiarahamonina rehetra any. Izay na tanàna andenina ampanofana an'ireny agent communautaire rekosanana rehetra reny. Fantatra anareo fa efa nataontsika fampifana tany amin'ny fanabeazana rehetra tany nametrahana an'ireny comité de vigilance, nametrahana an'ireny paikady be lehibe ny salle d'isolement fampifanana tany amin'ny sekoly rehetrarehetra ilazana fa mbola mitoy hatrany ary io ange fandraisana andraikitra ady andavanandro amin'ny fahasalamana ny tena mbola hanetanana ny vahoaka ny Mahajanga atao eto amin'izay ady ataontsika amin'ny peste zay ka mitoy ihany zany na mipetraka fa amin'ny lafiny hafa indray zany fomba entsika miady amin'izany aretina peste zany. Mbola mitoy araka izany ny asa izay andreketan'ireo komity manokana misahana ny asa fisorohana eto Mahajanga fa indrindra ny amin'ny fanaramaso akaiky eny fotony amin'izao akatoko ny fidiran'ny mpianatra ofisialy izao. Fa tsy mbola misy manampahaizana manokana momba ilay atao hoe ergothérapie na ireo antsoina hoe ergothérapeute raha ny eto Madagasikara. Amin'ny taona ho avy vao ahavitany fianarana ireo mpianatra andiany voalohany ny safidy ny lalam-piofanana ergothérapie eny Akaso efa tafapetraka eto Antananarivo kosa nefa naizany azy ny Sampandrara mandray ireo olona mila fitsaboana amin'ny alalan'izay ergothérapie izay manodidina ny arivo eo zao ireo efa nandalo mila fitsaboana raha ny fanazavana nomeny ny fikambanan'ireo mpianatra momba ny ergothérapie mitondra ny fanazavana Rindra Tahiry sy Misy Sarasafijatovo.
ohatry hoe AVC ilay olona dia rehefa AVC izy a raha ohatra hoe ataontsika hoe AVC amin'ity partie ity vokatsy zay zavatra zay lasa tsy afaka ampiasainy intsony ty vatany anankiray ity manatona ny ergothérapeute izy zany mba ahafahan'izay hiverina indépendant mba ahafahany hoe mikandro izy rery mba ahafahany hoe mahandro sakafo izy rery miaraka amin'ny fahasembanana zay ananany tsy voatery hoe handicap physique ihany fa na ara-tsaina ihany koa amin'ny taona ho avy io no andrasana ny fivoahan'ireo mpianatra avy amin'ny fakulteny Sampandrara Ompitsabo nandrady fianarana tao anatin'ny 3 taona mba ho ergothérapeute généraliste ny atrehan'izy ireo fizarana izay asa izay sahady ireo hôpitaly sasantsasany teto Andrenivohitra tahaka ny eny amin'ny CAM Befilatanana ny eny amin'ny HGRA ny Anani eny Ambohidratrimo. Ny kasarotsaritra tamiko zany le mandray olon-dehibe reny satria ianao koa moa mbola tsy tena hoe expérimenté tsara antsika koa eto Madagasikara mbola tena tsisy mpampianatra dia sarotra be zany mbola mi-implémenté an'ilay izy amin'ilay hoe satria ilay izy koa zava-baovao zany dia sahirana ilay olona hoe inona ilay tena ataonareo. That is the process. The person comes. Tonga zany ilay olona dia avy eo mandinika hoe inona ny olana tsy vitany dia mandeha étape par étape amin'izay ny fomba famahana an'ilay olana. For how it can be solved. Eo amin'izay mety fahasamihafan'ny olona mila ny fanampin'ireo ergothérapeute izay tsisy fotoana voafetra ny fitsaboana miankina betsaka amin'ny finiavan'ny marary sy ny tanjona tiany hotratrariny izany raha ny fanazavana. Manome tanjona ny marary dia mandinika ny ergothérapeute zao mila tsatsarina amin'ity fotoana ity zao mila tsatsarina amin'ity fotoana ity raha ny teny hoe durée hoe exact ohatra olona AVC veana sarotsarotsa na maly satria arakarak'ilay pathologie an'olona mety misy hoe AVC voaingana. Samba ny Madagasikara no manamarika ny andro eran-tany ho an'ny ergothérapie tanjona ny anaovana hetsika isan-taona ankalazana ny 17 Oktobra ho an'ny fikambanana AMET izay miara-miasa ihany koa amin'ny fikambanana Growing the Nations. Fa jantsika hatreo ny mikasika izay fahasalamana izay izao kosa isika dia iresaka indrindra ny fiatrehana ny fetiny Noely ary dia misy ny hetsika izay karakaraina dia ny foire fouille de Noël. Tanjon'ny Canal 7 event tsy ary nitondra zava-baovao ho an'ny mpandray anjara sy ny mpitsidika izay foire fouille de Noël izay ny foire fouille de Noël hetsika ho tanterahana eny amin'ny village Voarandota-penaka ny 20 hatramin'ny 24 Desambra ho avy zao. Foire fouille de Noël io indray no hetsika karakarain'ny Canal 7 events amin'ny volana Desambra ho avy zao. Hetsika miavaka ary tsara lavitra no nefa nisy. Tanjony mpikarakara ny hitondra zava-baovao an'ny mpandray anjara sy ny mpitsidika. Ho fanomanana ny fetin'ny krismasy ny taom-baovao dia manomana indray Canal 7 events foire fouille de Noël izay tanterahana ny 12 ka hatramin'ny 24 ny volana Desambra ho avy zao eny amin'ny village Voarandota-penaka. Toerana malalaka no sady azo antoka ety amin'ny village Voarandota-penaka. Mahazaka trano eva maro ka anasana ireo mpandray anjara isan-karazany. Dia manasa ny mpandray anjara rehetrarehetra avy amin'ny sehatra tsy akanavaka izay mbola tsy nisoratra anarana tetỳ amin'ny Canal 7 events tetỳ Akorondrano ho avy soratra anarana ny andindiny momba an'izany dia afaka hitantsika raha manantona etỳ amin'ny foiben'ny Canal 7 events etỳ amin'ny meuble Jumina Akorondrano na ihany koa miantso ny laharatarby 034 02 407 77. Etsy amin'ny village Voarandota-penaka ny fotoana izay efa anomanana sahady ihany koa ireo mpitsidika. Fa manao fihenam-bidy goavana hatramin'ny 15 Novambra ho avy izao ihany koa ny bijouterie Tsiori Sergio. Manan-kera amin'ireo firavaka rehetra misy eo aminy izay fihenam-bidy goavana izay hatramin'ny 300 ny fihenam-bidy ary natokana ho an'ireo toeram-pivarotana firavaka rehetra ahitana ny bijouterie Tsiori Sergio eto Antananarivo ny tolotra. Efa nanomboka herinandro mahery izay ary mbola mitohatra ny fanomezana fahafaham-pony rehetra omeny ny bijouterie Tsiori Sergio. Fihenam-bidy goavana no atolotra izy ireo ny mpanjifa. Tsy mifidy fa voakasika avokoa ny firavaka rehetra. Grand stockage izy io efa herinandro izay fa noho ny fangatahany be sy ny maro dia nitohizana hatramin'ny 15 novembre ilay izy misy promotion à moins de 30% dia ny grama à partir de 7000 ariary. Ao ny peratra, ny boucle, ny collier, ny bracelet à partir de 10 000 ariary, ny collier 10 000 ariary. Arak'izany
tsy ho tapitra raha tsy amin'ny 10 ny volana novambra ho avy izao ny fiainam-bidy. Mianatra amin'ny 300 mahery eo ny vidiny entana eto ao anatin'izany fiainam-bidy izany. Dia manasa antsika rehetra zany anatina ety amin'ny bijouterie Tsosajo Antanimena na avant Sainte-Heure à Behoririka. Eto Antananarivo ihany misy grand stockage dia manasa antsika rehetra anatiny ety fa mena fahafaponareo. Miisa telo ireo toeram-pivarotana bijouterie sur Sergio misy ny fiainam-bidy eto Antananarivo dia eto Antanimena, Victoria Plaza, sy ao amin'ny avant Sainte-Heure Tsiastafo, rez-de-chaussée, boxa F003 sy avant Sainte-Heure Riana Faharoa, boxa F207. Izay ny vaovao avy eto an-toerana ho any ivelany indray isika ato anatin'ireto vaovao manaraka ireto. Tanjon'ny filoha Amerikana ny anangana vovonana iraisana anoerana ny Korea Avaratra sy ny fampiasany fitaovam-piadiana nukleary i Donald Trump sy ny vadiny izay manatanteraka fitsidiana firenena maro any Azia amin'izao fotoana teo arahanariny sary. Mandritra ny 12 andro ny fitsidiana ny Azia ataon'ny filoham-pirenena Amerikana miaraka amin'ny Melania Trump vadiny. Isesesy ny dian'izy ireo hijereny Japon, Korea Atsimo, Chine, Vietnam ary Filipina. Ity no fitetezam-paritra lava indrindra nataona filoham-pirenena Amerikana tao anatiny 20 taona izay. Ho an'i Donald Trump, tanjona ny anangana vovonana iraisana, anoerana ny fampiororona amin'ny alalan'ny fitaovam-piadiana nukleary ataon'ny Korea Avaratra. Fantatra raha teo fa isy ny fionan'ny filoha Amerikana amin'ny Vladimir Poutine mandritra ny fionana tampony Azia Atsinanana izay atao an'ny Filipina amin'ny 14 Novambra. Ka hoatrehan'ireo firenena matanjaka toa an'ny États-Unis, Chine, Japon, Korea Atsimo, Australie ary Russie. Araka ny fantatra dia anisan'ny fandaharam-potoana ny Donald Trump rapiso ny hitsidika ny Japon manaona tokoa ary ny fanomanana ireo firenena ny Azia ny fandraisana n'izay filoha Amerikana izay ary ahoana ny hevitrireo olom-pirenena any an-toerana momba ny Donald Trump atao anatin'ity sary ity no mamaly izay fanontaniana izay. Japon eo ampiandrasana ny fiavian'ny filoha Amerikana Donald Trump. Entitra ny fiahiana ny fandriampahalemana. Manodidina ny 490 ny polisy ahetsika manerana ny Tokyo mandritra ny 3 andro. Fa manana ny heviny momba ny Donald Trump ihany koa ny olom-pirenena Japonais. Tsy tena haiko ny heviny momba ny Korea Avaratra. Lasa minamana amin'ny praiminisitra be izy ka asa hoe tsara ve izany. Ny tananisain'ny mpanara-baovao eto Chine ihany koa ny fiaviany Donald Trump. Ho an'i Zhao, mpitantana orinasa iray eto Pekin, tokony akalesona amin'ny politika ny filoham-pirenena sinoa ny filoha Trump raha te hamerina ny lazany Amerika indray. Ahoana kosa ary ny hevitry ny olona eto Mani, Filipina. Tiako izy satria manoana ny Rodrigo Duterte. Mino fa vita asa tsara ny filohana satria mifanampy aminy. Fa manakambara ihany koa ry zareo Koreana tatsimo satria mahakasika indrindra ny Korea Avaratra ny atondian'i Donald Trump amin'ireo firenena maro fidiany any Azia. Tsy ahina loatra ho vomafy aloha i Korea Atsimo. Raha sanatria mipoka tapaka ny ady e. Ho ratsy foana nefa ny ateraka izany ka mino fa hijery izay andravonana izay olana izay Trump. Anahoana ary ny vokatry ny fitetezam-paritra ataon'ny filoha Amerikana any Azia. Vitany ve ny aresy lahatra ireo firenena tsy diany anohitra ny Korea Avaratra sy ny fampiasany fitaovam-piadiana nukleary. Izay ny tapany voalohany tato anatin'ny logité mbola hiverina eto ihany izay ireo vavy ao anatin'ny tapany faharoa izay anolorana anao ireo zanam-pandarana maro samihafa fa izao isika dia anaraka dokam-barotra vitsivitsy dia miverina indray avy eo. Mahery segondra vitsy monjany mahery minitra vitsy monjany amin'ny 7 alina amin'izao fotoana izao ary dia mbola tafaverina eto amin'ny logité hatrany ianao izay isika dia anaraka ireo zanam-pandarana maro samihafa ato anatin'ny tapany faharoa ambona izany ihany izaza manontany.
I Rajery 5 taona ny tetezana n'izao tontolo izao noho ny talentany amin'ny fitendrena valiana dia azo lazaina hoe misy olana kely ary ny tanany havanana izy indray no iresaka amin'ny ankizy ato anatin'ny zaza manontany. Sao ato anatin'ny zanam-pandarana zaza manontany mialohan'ny anarahantsika ny resadresaka iarahan'ny ankizy amin'ny Rajery dia aloha antanintsika vetivety Rajery hoe anao ve efa zatra miresaka amin'ny ankizy? Efa zatra zany satria efa taona maro ny rahana niarina asa tamin'ny ankizy zany. Ya. Dia ho an'ny androany tsy Rajery no tonga eto fa eo ihany koa i Jerry izay zanany Laeva hifanampy aminy ampifarany ankizy amin'ny alalan'ny mozika izay angaliana izy ireo. Ndao arahana vetrany ary. Eny anarako izany tompoko dia Sandage. Dia izaho mba manana fanontaniana kely apetraka aminao. Inona nga tompoko nahatonga anao misafidy an'ny valia? Tonga dia nivalina avy hatrany angambany. Nahatonga anahy safidy an'ity valia ity dia zoko izany mpitendry valia, dia hitako foana, dia tsikoloviko foana, dia avy eo nianatra ny afona, dia feoany nafatifaty anahy feoany niendrika ilay izy koa hoe hoay bambo na volo amin'ny teny gasy manko ny bambo hoe volo no anaovana an'ity zava-maneno anankiray ity, dia mahafinaritra be anahy feoany toy izay hoe tsy ho amelako ty raha tsy zay. Boris ny anarako dia mba manana fanontaniana kely. Marina ve tompoko fa hoe ny corde na valia vita amin'ny farahina bisikileta? Amin'ny teny gasy zany ny hoe corde dia hoe tadimbalia. Tadimbalia zany dia vita amin'ireny hitanareo le câble fanaovana amin'ny câble frein bisikileta reny, dia zay no anaovana ny corde ny valia. Tena marina loatra le zavatra nytenenao teo. Efa misy olona zany mpiara-miasa aminay hatramin'izay mpanamboatra ny valia tendrenay. Dia ity valiako ity fotsiny zao rangaby izay dadazana an'izay ny anarany efa maty izy, dia izy nanamboatra an'ity, dia hatramin'izao mbola ampiasaiko foana. Tany amin'ny taona 477 izy nanamboatra an'ity valia tendreko ity. Juliette ny anarako, mba manana fanontaniana hoe ianao ve manambady dia firy ny zanakao? Tena manambady dia amin'ny manjanonaka mihitsy. Efatra ny zanako, vavy tokana dia lahy anankitelo. Vavy voalohany dia lahy anankiray, dia izay vao jiry dia misy faran'izay. Efa 13 taona eo izany zao. Fifaliana ny anarako. Mety azonao tantaraina ve nahatonga ny tananao ohatr'izao azafady tompoko? Tena azoko tantaraina mihitsy amin'ny teny fohy. Za zany teraka tany amin'ny taona 577. Dia tamin'ny taona 977 zany teo amin'ny faraiky 12 volana naterahana, zany hoe mbola tsy nandeha zany. Teo zany no tratran'io problème io zany, na olana moa izy tsika. Zany hoe raha araka ny tantara zany dia nisy olona nanome vongakena anahy dia niraisiko tamin'ny tanako havanana, dia izay niteraka ny aretina nahazo anahy. Nefa zavatra mahavariana zany dia zao hoe togaky nareo zao raha resako hoe le ratsan-tanako ange mbola ao ratsan-tanana zazakely tsy mety loha, tsy mety potika ao daholy ny hoha, ny hoditra, ny taolana mbola ao daholy. Io ara zao dia vitanareo io, hitanareo zany hoe rehefa mitendro ohatran'izao foana ianao zany dia misy hitanareo le kitro reny dia mibotsina aloha, dia misy an'le rano botsin-drano, dia rehefa avy eo amin'izay rehefa za zany tetendra ilay izy foana dia vaky le ohatran'ny botsiny iny, dia za tsy mahazaka an'le tsy mitendry mihitsy fa tendreko foana. Dia indraindray misy raha kely, hitanareo le rehefa tratran'le vy dia misy raha kely, dia misy raha amin'ireny mitady-mbalia ireny, dia miafy foana mangirifiry marary fa mizako foana.
sandratra ny anarako misy fantanina kely taoriny izay dia ahoana fomba nahaizanao an'ilay valia ie le izy aloha zany a voalohany indrindra dia le fitiavana n'le zava-maneno aloha zany tena mibahana zany hoe tsy nitrehitra hoe lasa mpanakanto hoe fa nytao anatin'ny saiko tamin'izany dia nitendry fotsiny hoe ahoana ny ahafahana mampaneno an'ity valia ity dia rehefa nikitikitena teo taloha zany a tsisy feo le izy hitanareo zavatra normal be a tsisy feo mazava fa ndray andro a nisy feo ohatran'izay dia naka stylo a dia markeko tamin'ny stylo teo dia nataoko dridrangilo amin'izay fa zao tsy maintsy nampianatena zay le nyteneniko hoe nianatra ny afina zany hoe tany amin'ny taona 27 nanomboka nitendry valia dia hatrambo zao zany hoe firy taona raka izy zany angena manao katsika zay firy taona zany firy fito amby telopolo taona Priska ny anarako inona ny fialamboly mba tianao rehefa ao an-trano ankoatra amin'ny valia zao aloha taloha amin'ny valia dia ny fialamboly tena tiako indrindra dia manao baolina kitra ary za tena mpanao baolina mihitsy dia rehefa taterina rehefa nanomboka nitendry valia amin'izay a dia misy fotoana koa tia mahandro sakafo mihinana koa moa za tsy adina dia amin'izao za koa tia fanorona tia milalao fanorona so ny anarako za mba manana fanontaniana efa nampozinao veo hoe ho tian'ny olona mozika ataonao io zany a ndraindray manko sarotsarotra ihany mamaly an'izay fanontaniana re zay satria eo mpamoronana zao eo mpamoronana zany dia mietrehitra zany hoe tiako aloha le izy zay afa mietrehitra ho tiany olona ve ty tiako ve aloha le izy dia tendreko aloha dia tendreko dia misy koa inge tsy tiako e dia tsy ataoko tsony Marielle ny anarako dia ahoana ny ainanao tamin'ny ianao nitendry voalohany teo Masin'olona tena tsara le fanontanianao iny ny anisan'ny olana goavana indrindra satria za zany taloha za taloha tena menatr'olona za tena tsy sa mampiseho ny tanako mihitsy azy zany fa tia valia ty nanampy anahy mba ahafahako zany hoe mampiseho an'le izy fa mangovotra fa zao rehefa manana olana loatran'io zany a dia ny zava-dehibe indrindrindra dia mila eken'ny saina aloha le izy rehefa ny sainao manaiky a dia voabaiki ny daholo io dia mandeha ho azy zany hoe isaorako koa le valia sotra valia Siliano anarako ohatrany ahoana ianao amin'izao fotoan'izao amin'ny lafa muzika ao amin'ny ilan'ny fiarahamonina tondra hafatra ho an'ny fiarahamonina io mety ho fanabeazana mety ho fananarana mety mitezitezitra koa indraindray mety manakina koa indraindray dia manabe koa dia akoatran'izay koa zany a amin'ny mampanakanto ihany koa dia miezaka koa manao zavatra ao amin'ny fiarahamonina ohatra zao ohatrany hoe za zao mikarakara indreny le hoe festival angaredona ahitana an'ireo mpanakanto hitanareo le any ambany voatra be le tsy fantatra reo reny mihitsy dia ampahafantarina izy satria mila mifanampy koa zay samyizay mpanakanto fa za ve mba afaka mametraka fanontaniana tao ary inona rakizy ny atao hoe kolotsaina zay fotsiny inona ny atao hoe kolotsaina mandray micro zay mahay amiko manokana le kolotsaina mahizy azy ny firenena anankiray na hoe ny olona anankiray zany raha ohatra zany izy faritantsika tsotsotra fotsiny zany dia hoe kolotsaina zany dia hoe fikolokoloana olona manatsaina manam-panahy satria fanahy ny avana biby mba hanana fahendrena filolena ny anarako dia misy fanontaniana mba apetraka aminao ianao ve eto Madagasikara ihany mampiseho any talentanao sa any ivelany efatra amin'ny elabe any nampiseho ny talentako tany ivelany ary za reto zao tena faly be mihitsy androany a mba fantatra reto dia faly be mihitsy hoe fantatra retankizy reto androany za zany a nanomboka mivoaka tany ivelany tamin'ny 2 raha fitinina fotsiny izy zany a dia 5 taona lasa zay 7 taona nitendrena valia tamin'ity taona ity a
5 taona ny akarana sehatra 5 taona ny tetezana zao tontolo zao de mbola tsy mijanona fa mbola manohy fampisehoana ny velany amin'ny foana ny firenena nandehanako voalohany indrindra tamin'ny 2017 de tatsy amin'ny nosy ravavy Komoro de hitanareo zany hoe andeha hivoaka Madagasikara zany ange tsy mahita toro mihitsy ny alina ndroa alina telo alina fa tsy mahita toro fa mietretry le andeha fotsiny sady hoe taingina roplanina de rehefa tonga tany de mahafinaritra ny tanàna de niezaka mifandray tamin'ireo mpanakanto zay fantatra zay mpanakanto tena malaza ao tanàna de reny ny tadiaviko voalohany indrindra de vao nahitany valiko izy de taraiky ohatra nahy tamin'ny voalohany apelany anarako saigny ambany tany kely azafady sapona ve tompoko ny vali ny mozika tena mahafinaritra be daholo nge fantany apetraky nareo teo hoe za zao raha teny aminareo hoe za nge kapitsabo amin'ny alalan'ny mozika amin'ny teny vahiny de antsoina hoe musicothérapeute za zany niasa taona maro nanomboka 7 ka hatramin'ny 4 teny amin'ny hôpitaly teny Njanamasina zany hoe azo hitsaboana tsara ny vali zany hoe ny feo zany ny fitsaboana amin'ny alalan'ny feo azo atao tsara mihitsy zany hoe misy fianarana manokana misy fiofanana manokana fa io tsy ohatrany hoe ohatran'ny mpitsabo rehetra de hoe marary ny andohako de hoe ty paracetamol de hoe raha ohatra le olona ka hoe lasa dala amin'ny fifohana rongono ohatra de hoe atao saleky tsy izay le izy fa lava be ny fanazavana an'izy eto de tsy vitantsika eto fa mivaliny fotsiny de hoe azo hitsaboana olona manana fikorotanana ara-tsaina ny mozika na ny valiko azo atao amin'izany kokonareo fanomezana ny naraka mba afaka hitendrinao any valiny fe zareo aveo ny anazy toatra lafilaritra koa de tendre tsy maintsy hitendra ka tsy maintsy hitendra fa zao anao fekira fa ny tena tiako zao de nareo fantatra olona mainira tena hitako mainira daholo ary vetivety kely nareo de mainira taona vetivety kely Aizenao nipetrako eny amiraoana ny tena mahagagatasiaka mamisy mivatry izao ny tanàna aizenao nipetrako eny amiraoana dia isaorany rajery nanaiky io vahiny tao anatin'ny zazamanontany vahiny hafa indray no entina amin'ny zanam-pandarana amin'ny heriny anio toy izao indray sika dia hiditra ao anatiny hoy ianao. Ireo karazana lomano ary no fanontaniana napetraka ato anatin'ny hoy ianao tamin'ity androany ity tahaka izao kosa ny hevitr'ireo olona nanaiky namaly izany. Inona avy ny karazana lomano fantatrao? Piscine aloha zao fantako fa tsy haiko. Za tsy dia mahay. Za koa tsy dia manao piscine dia tsy fantako. Drasy dia crawl dia tour
Tsikaroko alika nenoka. Ohatrany ahoana izay tsikaroko alika izay? Ohatran'ilay ataon'ny ankizy any ambanivohitra irery le ohatran'ny tsikaroko alika ohatran'ny lomarina alika zany izay le izy. Za tsy mahafantatra. Ia, tsy mahafantatra. Ary inona mety hoe lomano fanaon'ny gasy? Lomano fanaon'ny gasy? Tsikarika alika dia akletika dia brasse dia crawl dia papillon dia do dia zay angamba. Misy ny atao hoe crawl dia misy ny brasse dia misy ny papillon. Inona mety anaran'ny lomano fanaon'ny gasy? Matetika le brasse ny tena fataony. Tsy dia mahay anarana lomano loatra. Papillon ohatra dia brasse zay ihany aloha ny haiko. Lomano? Tsisy haiko aloha. Ohatran'izy mbola tsy pily, ohatran'ny mbola tsy nilomano. Misy lomano izay fanaon'ny gasy, inona mety ho anarany? Tsy haiko, tena tsy haiko. Ohatran'ny mbola tsy hainy koa. Tsikaroko alika. Eny ary efa voalazantsika teo ihany ny karazana lomano, ny brasse, ny crawl, ny papillon ary ny do anisan'ny fanao zany reo rehefa milomano. Dia fatao ihany koa fa manana tompon-daka eo amin'izay taranja lomano izay isika malagasy dia inomena andrenirina. Izy moa dia manaraka fiofanana any Thaïlande mandritra ny herintaona noho izay fahaizany eo amin'ny taranja lomano izay. Dia izay ny amin'iny ivadiantsika ao anatin'ny hafakely ihany koa. Question management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Vao tsy ela-kory izay no nankalazana ny Halloween ho an'ny androany ary dia fasana tsy mitovy amin'ny hafa no entina amintsika ato anatin'ny insolite satria dia misy amin'ireo fasana ny ivelany any no ataon'ny velona toeram-ponenana, misy ihany koa no manao fety ny anatin'izy ireny andao arahana sary. Iray amin'ireo fasana hafa kely ity eto Paris ity any ambanin'ny tany no misy azy ary toerana fanaovan'ny olona fety na dia maherin'ny enina tapitrisa azy ny tolambalo milevina ao anatiny. Tsisy polisy zany aty, tsisy fiara mivezivezy manakorotana. Mazava ho azy fa tsy ara-dalàna ny fanaovana fety anaty fasana ohatr'izao, saingy iza moa ny ahita ireto olona reto anaty tonelina 200 kilometatra. Tanàna kely eto Indonezia indray ity hitantsika anaty fasana ity. Azo lazaina hoe miara-monina mihitsy ny velona sy ny maty eto. Misy anjato ny fianakaviana manorim-ponenana ohatr'izao ary milaza fa mahatsiaro sambatra. Eto ihany ny tiako ary hijanona eto aho mandrapahafatoko. Efa anatin'ny fasana rahateo aho no mipetraka. Ny zanam-pandarina farany ho arantsika ato anatin'ity logité ity dia ny vinavinana ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rampetso. Raha ny vinavinana izay toetry ny andro izay aloha dia mbola imajanga no imajanga sy toliary aloha hatreto no mafana indrindra satria dia hatrany amin'ny 4 degré ny maripana indrindra ambony indrindra ny toerana ary dia any Antsirabe kosa no azo azaina fa ambany indrindra eo amin'izay maripana izay satria dia 1.20 ibalika ny masoandro raha amin'ny ankapobeny dia ho sembanandrahoana ihany aza izany. Ny masoandro kosa dia hiposaka amin'ny 5 ora sy 2 minitra ary ody amin'ny 9 ora ariva tahaka ny androany.
dia izay no azona tolotra ho anao tato anatin'ity logité ho amin'ity androany ity isarany ianao nijery anay hatramin'ny farany ary dia manome fotoananao ho amin'ny alatsinainy indray. Veloma tompoko. Bijouterie Pantsu manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top le tena top. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.